Misy mivolagna fa hoe satria izy tsaratsara noho ny anao, beauté nazy tsy mitovy aminao, dia zay mahatonga anao hoe mifamaly aminazy. Jaloux zegny anao. Magniry izy anao hoe mbo hanana vatagna mbo tsara karaha anazy. Caméléon Madagascar vous présente Point Carré. La réponse de Sandra Gomez 2.0 dia izay midika fa Sandra Gomez no vahintsika ny eto amin'ny Point Carré ka ato amin'ny Soatel aty amin'ny Boulevard de l'Europe Ankasina eto Antananarivo no rendez-vous-tsika ato amin'ny restaurant au premier étage hitafatafa hikoragna miaraka amin'ny Sandra Gomez. Sandra Gomez. Miarahaba anao indray mandeha tonga soa ny eto amin'ny Point Carré. Salama Sandra Gomez. Salama Monsieur Jean-Luc. Eh, tamin'ny farany antsika hoe Monsieur Jean-Luc na Carole be taova Jean-Luc fa tsy maheno. Alino. Ino vaovao maresaka? Tsisy vaovao eh. Tsisy vaovao. Araka ny hitantsika azy io ity dia Sandra Gomez no vahintsika ny eto amin'ny Point Carré. Ny tonga no fisaoragna rô ato amin'ny Soatel zegny ny mpiara-miasa amintsika nagname antsika ity plasy tsara be ty izay. Dia maro ny question zegny tiantsika apetraka aminazy, zay koa managna ny fanontaniagna zegny tiany apetraka aminao Sandra Gomez. Fa mialoha zay cadeau ho an'i Sandra koa azafady. Misy cadeau zegny ny avy amin'ny mpiara-miasa aminay reo amin'ny Caméléon no agnamia cadeau an'i Sandra Gomez. Merci. Aha. Dia mety ho tahinao angamba sy araka fijerevako anazy eh. Dia hop là. Aha. Voilà. Tsy fantatro Caméléon? Non, tsy fantatro. Merci. Voilà, izy izy eh. C'est joli. Ok. Averiko agny avy eo anao mangala anazy. Ok. Azafady koa. Azafady, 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 azafady. Merci Shaina. Hiroso tanteraka antsika ny amin'ny koragna ataontsika miaraka amin'ny Sandra Gomez fa mialoha zay ndao miazana ho antsika ny agenda. Ho an'ny agenda antsika, ireto ny programme à ne pas rater. Le samedi 23 mars eto Canada, live show miaraka amin'ny D-Line sy MKD ao amin'ny centre communautaire de Verchères. Fa ny samedi le 20 avril, soirée prestige miaraka amin'ny D-Line eto Rome, Italie. Ny magnaraka zegny samedi le 27 avril à Tamatave ao amin'ny Pandora, showcase miaraka amin'ny Paris sy Basta Lion. Ary koa tsy adinany mizara ho antsika jiaby aty en Allemagne fa le samedi 4 mai, rendez-vous tsika ao amin'ny Arial Saal, soirée night magique miaraka amin'ny Goulam. Iregny ny agenda teto amin'ny Point Carré. Aleo amizay tsika hitafatafa hiaraka amin'ny Sandra Gomez. Zay ny tsara fantra ny fampizarana ho antsika voalohany teto iny izay. Dia izy mba volaniko zegny hoe ity no rendez-vous-tsika faharoa zegny nagnanaovanay fisaoragna anao nagneky ny fagnasanay eto amin'ny Point Carré. Gaga anao izy koa zany akaiky anao hoe efa misy ino fa misy ny fagnontaniana. Ny fagnontaniana napetrako tamin'izay fotoagna zay 2 ans passé tamin'ny 2022 ngamba tsika zay fanojy dia izy io tsika fanojy koa ary ambalantsoniako tamin'izay fotoagna zay jusqu'à amizio ty gauche Sandra Gomez, à droite mbola marigny Sandra Gomez. Ia marigny Sandra Gomez ty? Ino avianao ty malaza ty jusqu'à zio ty? Ah, tsy haiko e, nazako ny bagaga. Nefa za ty tsy te miditra ny fiainan'olo fa olo te miditra ny fiainako dia automatique malaza. Automatique malaza? Fa anao tsy mpihira? Non, tsy mihira sady tsy manao tsianjery. Tsy misy manao tsianjery tao. Ny fampitenena zegny ny apetrako voalohany izy koa tata zay somary karaha vao maika hoe agnaty réseaux sociaux ny agnatin'ny Facebook Sandra Gomez. Surtout tata zay ino mahatonga karaha misy clash mandehandeha zegny, publication anao somary karaha masiasiaka zegny. Ino raha mandalo Sandra Gomez? Juste parce que nisy ny clash dia za mamaly. Parce que je suis pas là pour que tout le monde me redescende à chaque fois nefa tsy za tsy mamaly. Dia azon'ny olona amaly nanao anahy dia automatique za namaly. Automatique anao mamaly? Automatique anao mamaly zay dika zay boka mety misy raha zegny nahatonga zegny ao. Ny tiako avy agnatin'izegny izy koa somary hoe idirako lalindaliny kokoa ny zaka misy. Tsy haiko ino exactement ny problème-nao amin'ny mamanjanaka ny César. Ino problème-nao mamanjanaka César? Non, moi za tsisy problème. Za tsisy problème aminazy, au contraire. Izy no misy problème aminahy nefa zaho tokony hisy problème aminazy. Mais moi j'ai pas de problème. Tena tsisy, oui. Après à chaque fois tsy maintsy izy fo mandeha ny izy anie ny clash anahy voalohany. C'est pour ça que za namaly. Mais moi, j'ai jamais clashé personne. Fa za tsisy problème aminazy. Matoa misy clash zay a, de tafiditra agnatin'ny io sujet koa i mpanakanto César, de tsy maintsy tafiditra agnatin'izay izy. Za mba tia mitany taiza ma ny fankaizanao ndraiky César voalohany tegna? Voalohany ta Tuléar en 2020. 2020? 2020, Tuléar. Ok, de tam'izay ve hoe en tant que mpinamagna anareo sa ino tam'izay fotoagna zay? Oui, ninamana zay pendant un an et un an après zay vao niaraka en 2021. Oui. De izy koa hoe nareo niaraka de navy ny fisaragna, manakory ny relation anao ndraiky César tafara efa nao famifanojo ankoatrany amin'ny réseaux sociaux? Tsisy problème, chacun fait sa vie, tsisy malialy, tsisy resadresaky mandehandeha, chacun fait sa vie de son côté. Izy manao fiainanazy de son côté, nambelako izy manao fiainanazy, moi aussi de mon côté manao fiainako, nambelany, tsisy problème. De ny magnaraka zay koa za mba tiango tany am resaka César ty fo, manakory fahitanao César amin'ny vie quotidienne andavanandro ankoatrany amin'ny réseaux sociaux? En vie réelle? En vie réelle? Ouais. En vie réelle, il est gentil. Il est gentil, il est sociable, izy tia namana, tia olo mientoy anazy, il est pas hypocrite et il est gentil ka. Il est vraiment gentil. En vrai. Fa tsy haiko e. Amiko manokana, il est gentil. Il est gentil, il est doux, il est sociable, de izy tia namana be, tia famille et tout. Oui. De ny magnaraka zay, misy antsaran'olo anao koa volagnan'olo anao le hoe anao misy forte caractère, de tiako volagny hoe anao hoe comme amin'ny fiainanao manokana, amin'ny liaranao anao ve ny araiky hoe migidigidy hoe e zegny atao, zegny atao, zegny atao, sa anao hoe kofa miaraka zay de? Non, za tsy migidigidy, za faran'olo douce en relation. Za tsy migidy hoe zegny atao, zegny tsy atao. Non, au contraire. Fa za foana sur les réseaux, je me laisse pas Ke zegny faire. to volaniko anao karaha misy forte Oui, caractère zegny anao je me laisse pas faire parce que za io, j'ai pas de compte à rendre à personne et je suis transparente. Kofa misy olo mirabese anahy na misy raha tsy tiako, moi je réponds. Parce que je suis pas là pour prouver à quelqu'un hoe moi je suis une personne que je ne suis pas. De atoroko andreo vrai visage que moi je suis comme ça, je peux être comme ça quand je veux. Fa non. Tsisy fort caractère zany fa mamaly foana kofa Mamaly. misy raha tokony valiana. Fa amy relation za oy. Ange. Azo eritreretigny hoe un jour Sandra Gomez mipody miaraka amin'ny César? Tsy haiko e. Hein? Tsy haiko. Tsy haiko. Parce que, comme mon père, il m'a dit à chaque fois, ce qui doit se retrouver se retrouvera. Donc, si anjaranay hoe hiaraka, de peut-être un jour, je sais pas. Parce que Ka nareo mbola misy contact na sa nareo miaraka nareo? Tsy haiko. Nareo tsy mirafy? Non, zay tsy mirafy. Zegny? Non, zay tsy mirafy. Ok, izy koa ataoko hoe autre, ataoko autre, tsy tianao ny agnaranan'olo eto, fa izy koa ndraiky volaniko koa baka antsika mahantsika mizaha koa hoe za koa tiango tany azoma ny taloha anao ndraiky mamanzanaka César, azovy miaraka taloha César taminareo? Moi, bien évidemment. Za taloha, depuis 2021. L'histoire nanginy, l'histoire lasa hoe i Sandra Gomez nangalatra. I, nangalatsy ino? Tsisy nangalatsy zaho e. Izy mihitsy no nangalatsy fa tsy zaho. Mais izy fa izy nangalatsy, za tsy nanao pub. Za tsy nandeha ni-clasher personne. Nambelako niaraky tsara. Et au moment olo iny amizay mipody, de izy lasa niteny hoe za nangalatsy. Mais non, elle-même elle sait que za tsy nangalatsy. Ah ouais? Oui. Dika zay basy nareo niaraka de izy amizay izy vonavy tafara zay? Oui, zay mbola miaraky tsara, reo niaraky. De nambelako reo niaraky. De après nambelako jusqu'izy nipody vatatenanazy foana nipody. De moi, j'avais pas de compte à rendre à personne, de j'ai accepté de revenir avec lui. De c'est à partir de là izy mihevitra hoe za nangalatra. Nefa non. Za tsy nangalatra. Eny amizay fa bien la guerre nareo tsy mety vita ty. Zaho koa ny bagagy e. Tokony za hanao la guerre ndraiky, izy ndraiky magnano la guerre aminahy. Fa tsy haiko ino mahatonga azy magnano la guerre. Parce que rô niaraka za tsy nankadala olo, j'ai pas embêté César, j'ai pas clashé l'autre, tsisy resaky ninino. Moi, j'ai fait ma vie de mon côté, izy koa nanao ny fiainandreo any. Mais après, kofa raiky nipody, elle a pas supporté, nefa fallait s'attendre, fallait s'attendre. Sa hoe narary fonao amin'ny hoe César tsy niteraka taminao? Za ty makandaka tsy mety miteraky. Tsy zay io a? Non, tsy zay, tsisy resaka an'izay aby. Ah ouais? Non, tsisy resaky zanaka zany, na za niteraky, tsisy resaka an'izany. Mba raha igny resaka io baka io, fa za anao vola hoe anao niteraka ary marigny ma zay, satria bôka anao amin'ny réseaux sociaux anao managna zanaka zay. Fa na karaha tiako antoniagna araka ny raha regninay koa, somary idirako be fiainagnanao, satria maro manko ny magnano commentaire, fa eto zegny anao de za matoky fa mba afaka valianao zegny. Anao tam'izay fotoagna zay, rehefa anao niteraka de nilôzany baba zanakanao, de mba tiako tantarainao hoe tam'zegny fotoagna zay hoe nanakory zegny, de tafara amizay nanakory le fiainana, hoe io fa hoe anao zegny mitaiza tsy io baba zanakanao. Oui, zaho avant l'accouchement, 2 semaines avant, 2 semaines, 3 semaines avant zay saraky. De nanakory, bah, on peut pas forcer une relation. Si la personne veut pas rester, bah, il part. Tsy afaka forceko hoe za bevoka de tsy maintsy mipetraka aminah, na za miteraka aminao de tsy maintsy mipetraka aminah. Comme ohabola hoe zaza fito tsy aody tsara na miteraky. S'il veut partir, bah, il part. De je l'ai laissé partir, faire son choix, de je l'ai géré comment? Bien, bien, tsisy problème. Nitezako zanako, tsisy problème. Za tamin'ny vadiny tamizay tsy nitadiavako ady, tsy niclasheko amy réseau. Et jusqu'à maintenant tsisy problème zay amy papany zanako, milamy tsara. Zegny? Oui, milamy tsara. Agnisan'ny za ndraikindraiky za mijery commentaire amin'olo amin'ny mikasika anao amin'ny Facebook aby regny, de misy mivola hoe: "Ah, Sandra Gomez olo aloha izy koa izy hoe", satria olo mahita hoe anao zegny, azafady e, hoe t'es pas quelqu'un de normal, anao zegny olo ratsy fagnahy zay fahitandreo izy agny, anao tsy manambady zay. Raha tsy haiko antoniagna hoe mbia manao magnano mariage, satria misy olo mivola fa hoe: "Ah, izy koa izy olo matitra amin'ny fiainana izy, tokony magnano mariage." Mbia manao magnano mariage, Sandra Gomez? Iza moa niteny fa hoe matitra amin'ny fiaina mila manao mariage? Na afaka matitra amin'ny fiainana. Amizay bika anao sambatra. Non, tsy mas izy miteny fa mahasambatsy mariage. Ia, misy olo manao mariage misy souffrir mihitsy anatin'ny relation ndreo. Tsy obligé anao mariage, tsy voatery hoe viavy jiaby mila manao mariage à certain âge, na fa miteraka hoe tsy maintsy manao mariage. Misy olo, elles sont heureuses bien, tant que financièrement et mentalement moi je suis bien, za tsy mila hoe anao mariage. Je suis pas précipitée pour pressé mihitsy nanao mariage, sady tsy voatery hoe mila sambatsy de mila manao mariage, non. Manao koa regny fandraisanao hoe regny commentaire ataoko hoe négatif ny amin'ny Facebook aby regny mikasika anao? Commentaire négatif tsy maintsy misy, na tsara ataonao na ratsy raha ataonao, tsy maintsy misy olo magnano commentaire négatif. Fa moi personnellement, je prends ça bien, parce que matoa anao misy olo micritique, matoa anao misy olo miteny, mandany lera mandeha micommente sarinao, mandeha mandany lera micommente raha mikasika anao, ça veut dire que t'es quelqu'un. Tsy olo jiaby critiquen'olo, au contraire, kofa anao misy olo micritique anao, tokony alainao tsara critique iny de ampivoatry fiainanao. Moi, je fais comme ça: critique n'olo jiaby io alaiko tsara, de ataoko zay raha ampifody vavandreo jiaby. Ah ouais. Fa tsy voatery hoe micritique anaty de hoe non, ça sert à rien de se faire mal amy critique n'olo, parce que tout le monde tsy maintsy micritique, na tsara na ratsy raha ataonao, tsy maintsy misy olo foana micritique. De ny magnaraka zay koa, ipodianako amizay ny l'autre là, agnisan'ny hoe mahatonga anao mamaly amin'ny clash misy aminao amizao ty ndraiky rahavavinao mahazanaka anareo igny, hoe misy nivolana fa hoe satria izy tsaratsara noho ny anao, beauté-nazy tsy mitovininao, de zay mahatonga anao hoe mifamaly aminazy, jaloux zegny anao. Non. Magniry izy anao hoe mbo anagna vatagna anagna tsarana karaha anazy. Azafady, za tsy maniry e. Ao. Non, ino maniriako? Ah, tsy maniry zaho, vatako ty fa tsara, fa ampy ana. Ah ouais? Oui. Dikadika zay hoe vita amizay maly mikasika anao, sa mbola mafy foanareo fotoagna? Za koa tsy mimalo amin'olo, fa olo foana mimalo aminahy e. Za io jamais nandeha nimalo amin'olo amy compte. Matoa za zay mamaly, misy dikany. Ny page ko public, oui, publieko photo, ananovako live, anaovako story, fa tsisy resaka hoe mandeha viser olo na andeha critique olo. Fa olo miteny anahy, de je suis pas là pour. Pour regarder olo aby aby critique fa za mamaly, je me laisse pas faire juste. Faramparany misy olo mivolagna hoe: "Ah, Sandra Gomez tsara." De raiky mivola baka atao fa ah, anao koa tsy artiste, anao tsy tiany. Marigny zegny? Non, tsy marigny, non, tsy marigny. Tsy marigny zegny? Non. Tsy hoe ka hoe artiste fo tianao? Ah non, artiste, non, pas forcément. Reo miteny hoe artiste maro, hoe magnino artiste, mais non, c'est pas vrai. Zegny? Non, parce que ici à Madagascar, kofa anao miaraka amin'ny artiste raiky ary roa, direct artiste jiaby atambatra andreo ao, oui, mais non, c'est pas vrai. Ah ouais. Ya, dika zegny tsy voatery artiste zegny, pourquoi pas koa zegny zay. Bon, zay animateur koa zegny. Mba Sandra Gomez, magnano fisoragna anao mikoragna niaraka taminay teto amin'ny Point Carré. De amy magnaraka izy koa misy raha be koa zay, mbola avy andeha akaiky anao e. Mbola mazoto amizay fotoagna zay? Oui, mazoto za. Ino ma tsy mampalaigna anao mandeha magnano interview? Ino tsy mampalaigna anao izy koa zay mikaiky? Tiatiako manao interview miaraka aminao mihitsy ny tena tiatiako. Regny? Ah ouais, soragna anao amizay, de mirary soa anao, Sandra Gomez igny, magnaraka koa. Manaraka koa, merci beaucoup. Ya. Et merci à l'équipe. Zegny edy boka ny farany hafitra anao ho an'olo zegny any mankaty anao, satria agnaty maro misy mankaty ny hafitra anao zegny an'olo hoe. Oui, c'est vrai, maro malay fa maro ndraiky mankatia, et pour les gens malay, c'est votre problème. Pour les gens mankatia, merci beaucoup et je vous aime aussi. Inay jiaby zay amaragnatsika izy. Azafady koa, ny téléphone Sandra Gomez nanaovako selfie ay téléphone. Damasy téléphone. Azafady, téléphone azy koa nanaovako selfie amin'igny izy, misy souvenir zegny momba ny sariny roe. Ok, amo ino misy selfie izy za mihitsy no magnano izy amin'igny, karaha hoe mba karaha tamin'ny téléphone naka awa. Ok. Merci beaucoup, Sandra Gomez. De rien, merci à vous. Et merci à l'équipe. Isaraka antsika jiaby zegny ny nagnaraka zay teto. Isoragna ro atao amin'ny Soatel nampiatragno antsika, isoragna ny partenaire jiaby, isoragna ro amin'ny Caméléon zegny ny miara-miasa amintsika nampiaka amizay nagnamia t-shirt ho an'ny Sandra Gomez koa. Ho any magnaraka koa, samby omeva antsika jiaby.